tous vos projets de construction ou de rénovation. Soka Vitre manolotra anao ny vaovao. Soka Vitre, très sincèrement à votre service. Savidy option Tino à Blue Line TV Blue Line TV safidy tsara indrindra manolotra anao ny vaovao. Blue Line TV safidy tsara indrindra. La couche molle fixe est beaucoup plus absorbante que les autres couches connues. Couche molle fixe manolotra anao ny fampalalam-baovao. La 4G Batelma vous présente ny vaovao. Raha tianao hanaraka fivoaran'ny teknôlôjia hatrany ao an-tokantranonao ka mitady ny lafatra sy ny mora dia tongava mitsidika ny magasin Vista ampitany Saint-Georges tsara lalàna. Magasin Vista manolotra anao ny fampalalam-baovao. Ny sabotsy fa 5 novambra no nahazo fankataovana nandritra ny filan-kevitry minisitra natao tany Mahajanga ireo volavolan-dalàna miisa 3 ifeny ny fifidianana. Hatramin'izao anefa dia mbola tsy fantatra ny votoatin'ireo lalàna ireo. Mitaky ny fanefanany karaman'izy ireo ao anatin'ny 700 ora ireo mpiasa-panjakana mifondrona ao anatin'ny SSM na ny Solidarité Syndicale de Madagascar. Tsy eken'izy ireo ny fanapahana ny karaman'ireo mpiasa tao anatin'ny volana vitsivitsy izay. Herinandro vitsy sy ny rotsakorana, feno lavaka ny lalana, manerana n'Antananarivo renivohitra. Miteraka fahasahiranana na ny fitohanan'ny fiarakodia sy ny fahasimban'ny fiara. Tsy misy ny fepetra maharitra raisiny ny fitondram-panjakana manoloana izany. Nanolotra fanomezana ho an'ny sahirana manodidina ny 70 teny amin'ny faritra Manjakaray tamin'ity andro an'ity ny tanora malagasy miara-miainga. Izany no natao dia ho fanampina ny vahoaka malagasy manoloana ny fahasarotam-piainana andavanandro raha ny nambaran'ny filohan'ny tanora malagasy miara-miainga. Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena. Andro fahatelo amin'ny fitokonana ataon'ireo mpiasa ao Maroka androany. Tsy misy ny asa any an-toerana ka anjatony ireo namono ainy vokatry ny fidirana tao amin'ilay antsoina hoe mine de la mort. Ary ao avetrana ary ny andindininy makasika ireo. Finaritra tompoko lasy sy tompoko vavy manasanao anaraka ny fampalalam-baovao Kolo TV hatramin'ny farany any mbotsika ny vaovao dia ny sabotsy fa 5 novambra no nahazo fankatoavana nandritra ny filan-kevitry ny minisitra natao tany Mahajanga. Ireo volavolan-dalàna miisa 3 ifeny fividianana hatramin'izao nefa dia mbola tsy fantatra ny votoatin'io lalàna io. Valérie Rarson. Nankatoavy ny filan-kevitry minisitra natao tany Mahajanga tamin'ny 5 novambra 2024 ireo volavolan-dalàna miisa 3 ifeny fifidianana avy tamin'ny komité interministériel izay nahitana mpikambana miisa 5. Nangataka ny ampahafantarana ny olom-pirenena ny votoatin'ireo lalàna ireo mialohan'ny anolorana azy na teny mera roa tota ny fiarahamonim-pirenena sy atoko politika maro mifondrona amin'ny CVDE na ny comité de vigilance démocratique sur les élections. Nampanainy maro ny fanambarana nandritra filan-kevitry minisitra tamin'ny Mahajanga io fa mbola mihevitra ny anisy fanovan'ireo volavolan-dalàna ireo ny mpitondra. Ny arahana hita fa tsy nampidirina hodinina tao anatin'ny fivoriana ara-potoana faharoan'ny anteny mera roa tota ireo volavolan-dalàna ireo. Dia raha oviana izany no hodinina satria efa herintaona latsaka sisa no tsy maintsy hanaovana fifidianana filoham-pirenena. Ankoatr'izay, inona ny votoatin'ireo volavolan-dalàna ireo? Hatramin'izao efatrandro mialohan'ny hafaran'ny taona 2024 aiza ho aiza amin'izao ireo volavolan-dalàna miisa 3 ireo. Mitaky ny fanefanany karaman'izy ireo ao anatin'ny 700 ora ireo mpiasa-panjakana mivondrona ao anatin'ny SSM na ny Solidarité Syndicale de Madagascar. Tsy eken'izy ireo ny fanapahanany karaman'ireo mpiasa tao anatin'ny volana vitsivitsy izay. Moramanitra. Fanefanany karaman'ireo mpiasa-panjakana ao anatin'ny 700 ora. Fanitsihana ny grille indiciaire ho an'ny mpiasa-panjakana. Fanomezana asina ireo mpiasa-panjakana.
Fanatsarana ny fitantanana ny mpiasam-panjakana. Ireo no isan'ny fitakiana ataon'ireo mpikambana ao anatin'ny SSM manomboka androany. Tsy eken'izy ireo intsony ny fahatapahan'ny karama ho an'ireo mpiasam-panjakana maro. Misy ny tsindry azo lena sy ny tsy fitoviana eo amin'ny samy mpiasam-panjakana araka ny fanazavana. Lehibe ny olona tapaka karama, ary olona tapaka karama reo tena miasa reo. Tena miasa reo tsy manapanapaka reo ary tsy hoe manao abandon de poste fa tena miasa foana isan'andro fanandro. Dia tsisy fampimarana tsisy inona tonga le olona kakarama any amin'ny 70 km dia hoe tsisy vola ao. Le olona miaraka amin'ny zanaka kely mieritreritra hoe hanomana fety tsisy ninninona. Nefa le olona ao fitondram-panjakana sy le tompona ndraiky ambony eo mahalala manao fety ihany. Eo manao excuse tsy dia mitombona loatra hoe logiciel tsy mety ary io le logiciel rehefa tsy mety fa tsy io na avy hatrany dia entina le tale vaovao dia mitondra ny notification iny no entina hoe araka ty noty ty dia mitsahatra ketry ny asanao atao ty soumité atao soumetté passation de service tsy fampanomana zany tsisy neniny za fa avy hatrany dia tanterahana. Manoloana ireo tranga ireo, nisy ny fanambarana ofisialy mikasika ny fitakiana ataon'ireo syndikan'ny mpiasam-panjakana. Tsy misy mangarahara ny fomba fiasan'ny talia generaly misahana ny fitantanana ny ara-bola ny asa-panjakana. Noho izany, voalohany, manamenaka tanteraka ny fitondram-panjakana ankapobeny noho izao famonoan'olona izao. Faharoa, mitaky ny fampiarana ny alignement des grilles indiciaires ho an'ny mpiasam-panjakana rehetra. Fahatelo, mitaky ny fameranana ny karama faran'izay aingana. Averina, mitaky ny famerenana ny karama faran'izay aingana. Ary fahaefatra, mitaky ny fandraisana fanasaziana ho an'ny tompon'andraikitra na havanina izao loza izao. Syndika 20 no nanosiny fanambarana io, ka isan'izany ny syndikan'ny mpampianatra izay maro anisa, ny syndikan'ny mpitsabo, ny syndikan'ny mpitsara sy ny maro hafa. Andrasana araka izany ny fihetsiky ny fitondrana manoloana izao fitakiana izao ao anatin'ny 27 ora. Fipetra entitra kosa no tsy maintsy ho raisina raha tsy misy ny fandraisana andraikitra. Fitarazoan'ny fomba fiasan'ny orinasa Mectesol misahana ny fitantanana ireo conteneur eo anivon'ny terminal conteneurs no antony fitokonana nataon'ny fikamanan'ny transitaire sy ireo mpitatitra entana ao amin'ny serana tsambony Thomas na Omaly. Fizora Valy. Nahatra ora 7 ny fitokonana ny tanterahan'ny mpitatitra entana na GPTE sy ny fikambanan'ny mpisehatra amin'ny fanafarana sy fanondranana entana any ivelany na transitaire ao amin'ny serana tsambony Toamasina Omaly vao niroso tamin'ny famahana ny olana amin'ny ampahany ny tompon'andraikitra sy ireo mpisehatra rehetra amin'ny fitantanana famoahana ary ny fitaterana entana ao amin'ity serana tsambo ity ka nampiato ny fitokonana. Raha ny fanazavana, olana amin'ny fomba fiasan'ilay orinasa mitantana ny conteneur ao Toamasina na MICTSL no antony ny fitokonana ireo mpitatitra sy transitaire. Manana problème be zany zay miara-miasa amin'ireo satria ny transitaire zany voafatotra ny fiaraha-miasa amin'ny douane tsy manendrika fotoana zany zay hoe mahatsotsotra azy. Ny asan'izy ireo izy no mandray ny conteneur miditra eto Tamatavy. Efa hatrany fangalana ny conteneur plein sady zany dia efa mitarasoka be ny asa satria raha mivalony izy mandeha manao taxation na débarquement ny après-midi zay vao azo le taratasy ahafahana mamoaka conteneur any amin'ny port. Ataontsika hoe raha efatra ny camion miditra maka conteneur any amin'ny terminal conteneur tena any amin'ny 12 alina amin'ny 2 maraina amin'ny 3 maraina vao tafaboaka avy any ndraindray ary amin'ny 7. Dia dika zany efa misy retard be na 24 heures mihitsy zany le fomba fiasa. Nitsoka tanteraka ny fikarakarana entana tao amin'ny serana tsambony Toamasina Omaly tafiditra tao anatin'izany ny vola avaly conteneur an'ny banky VIB. Tsy afaka niditra ihany koa ireo fiarabe mpitatitra solika sy mpitatitra entana ilaina amin'ny andavanandro. Ankoatran'ny fitakiana fanovana fomba fiasa izay fototry ny olana, takiana ireo mpitatitra sy transitaire ny analavana, ny feim-potoana tsy andoavana sara ny entana, ho 10 andro aoriany ny fihatongavany, 5 andro kosa noho ny fanarahana tamin'ny ministeran'ny fitaterana, saingy tsy narahan'ilay orinasa misahana ny fitantanana ny conteneur MICTSL izany. Ny vola tsy maintsy aloka nefa ny asa mitarazoka.
Ratsaiviny, efa nisy ny filazana fitokonana na préavis de grève nataon'ireo mpitatitra sy transitaire ny fiandohany ity volana desambra ity. Nisy ihany koa ny fanelanelanana nataon'ny ministeran'ny fitaterana mitraika amin'ny fitaterana an-dranomasina ao Toamasina sy ny sehatra raha toe-karena manerana ny nosy ny fisian'ny fitokonana tahaka izao ny Serana-Tsambony Toamasina izay miantoka ny 700 ny fifamezivezena entana eto Madagasikara. Mitoy ny fifampiresahana ankehitriny andrasana ny toy ny raharaha. Hiakatra ny vidin-tsolika eto amin'ny tsena anatiny manomboka amin'ny fiandohan'ny taonina 2024 raha ny vaovao miely ankehitriny. Ny fampiakarana ny aba alain'ny fanjakana amin'ny solika no antony fampiakarana io. Lilira Beata. Tamin'ity taona ity tsy nitsahatra niakatra ny vidin'ny solika teto amin'ny tsena anatiny. Raha ho an'ny roa volana farany taona manokana, 703 ariary ny litatry ny lasantsy ary 703 ariary ny litatry ny gazole. Samy mitombo 70 ariary ireo mihoatra ny tamin'ny volana novambra. Izany hoe 573 ariary ny litatry ny lasantsy ny volana novambra ary 103 ariary ny litatry ny gazole. Mbola hiakatra indray io vidin-tsolika io manomboka amin'ny volana janoary 2024 noho ny fampiakarana ny aba alaina amin'ny solika raha ny hita ao amin'ny teti-bolam-panjakana ho an'ny taona 2024. Hiakatra 3,500 ariary ny aba alaina amin'ny lasantsy raha toka 7,700 ariary zany teo aloha ary hiakatra 8,200 ariary ny aba alaina amin'ny gazole raha toka 2,100 ariary zany teo aloha. Antony iray voalazan'ny mpandrarara-tsolika ampiakarana ny vidiny ihany koa ny fidina ny sandany ariary mihoatra amin'ny euro sy ny dollara anafarana solika eo amin'ny tsena iraisam-pirenena. Raha ny fanazavana avy amin'ny mpahay toe-karena mikasika ny fanafarana solika nefa 3 volana raha kely indrindra ny elanelam-potoana anafarana ny solika eto amin'ny tsena iraisam-pirenena miditra eto amin'ny tsena anatiny. Sandam-bola 3 volana lasa araka izany no anafarana ny solika ampiasaina 3 volana aty aoriana. Tokony isy tahirin-tsolika 3 volana ihany koa amatsiana ny tsena anatiny. Elanelany eo amin'ny 100 ariary eo no nisy teo amin'ny sandany ariary tato anatiny 3 volana farany taona. Araka ny lahatsoratra hita tamin'ny gazety boky Lettre de l'Océan Indien nefa miopampana mihoatra ny fetrany tombony azon'ny mpandraraha ara-tsolika amin'ny firenenkafa ny tombony azon'ny mpandraraha ara-tsolika eto Madagasikara amin'ny vidin'ny solika apetraka izy ireo. Valy ny fanadihadiana nataon'ny kabinet frantsay iray mikasika ny vidin-tsolika eto amin'ny tsena anatiny novatsiany ny banky iraisam-pirenena vola io fanadihadiana io. Tsy mitombina araka izany ny filazana fa miaina fahatyantoka ny mpandraraha ara-tsolika eto Madagasikara ary voatery ampiakatra ny vidin-tsolika noho ny fiovaovan'ny sandany ariary mihoatra amin'ny dollara. Efa misy ny tahirin-tsolika raha ny tokony ho izy. Raha misy ny fampiakarana tsy tokony ampiarina anatin'ny fotoana fohy io fampiakarana io. Herinandro vitsy nisy ny rotsakorana feno lavaka ny lalana manerana Antananarivo renivohitra miteraka fahasahiranana amin'ny fiarakodia sy ny fitohanan'ny fiarakodia izany tsy misy ny fepetra maharitra raisy ny fitondram-panjakana. Miantarandriana Akazomanga Besarety Antanimena Ambanidia saika manerana any Antananarivo renivohitra no ahitana faratsiany lalana lavaka sy fotaka no iainany rehetra rehefa fotoam-pahavaratra tahaka izao. Ny kalitaon'ny lalana tsy manara-penitra no mahatonga izany ho mora simba raha ny faneho-kevitry ny nanontaniana. Inny efa tsy ao anatin'ny taona iray izany no hitako aloha hatreto no nanamboarana an'ity lalana ity. Le arabe mihitsy aloha tsy mahatsa ny tena marina satsany dia orana dia vao may miletika ihany. Efa misy manamboamboatra ihany ary dia olona ety aminay ety fa vao may ilay izy ohatry miletika ihany izany dia goudron. Ka kitany izy ataon'ilay fanakana amin'ny budget fanjakana io ka rehefa tsy hanao azy izy dia efa tsy dia hety izay ilay zavatra. Io rehefa vita tsara misy ny lalana voataria fa hoentin'ilay orana dia miainga ilay goudron lalana fa misy lavadavaka ao dia miainga ilay goudron. Ankoatra ny fitohanan'ny fiarakodia miteraka fahasimban'ny fiara ihany koa ny faratsiany lalana ho an'ny mpamily taxi be ny tombony vola mivoaka amin'ny fanamboarana kodiarana. Beta be fahasomban'ny fiara fianan'ny torvita any embotaiazy fahasomban'ny lalana zao slime block aloha voalohany indrindra dia ny resoro tapaka raha vao amin'ilay lavaka iny dia pneu
tapaka an'io satria mety misy rano dia mety tsy tazana le izy mandeha anao zao kelikely izy dia very anao vangeda be le izy dia lava zay zao anatin'ray volana manao resorin-draha mandeha fa mitohana fotsiny rehefa mahazo sapanandalana zany eo zany tena mitohana be ny lalana raha samy matokony andeha fefakadiny tolo zany amin'ny lalana sasany lasa adiny roa sasany folo minitra dia lasa satria fa mpamin'le lalana izy any alohany le mitovitovy firena zany ohatran'izay ny ataony isany anankiray mahatonga any embouteillage zany aloha am'izao indrindra moa fa avy be zao ny orana me mitombo fahasimban'ny lalana me mitombo ahina hitombo hatrany anefa ny fahasimban'ny lalana mandritra izao fotoam-pahavaratra izao hatreto mitazaha-potsiny ireo tompon'andraikitra isatsokajiny vonjy tavanandro izay rafehezina ny fanamboarana atao imponina. Manao antsoavy ny fianakavian'ilay zandary namono entany mananjary ny 7 volana desambra 2024 lasa teo aiza hoaiza ny toyan'ilay raharaha hoy izy ireo aiza ny fanasaziana ireo izay niopefy ka hitao Andriatsilavo. Afaka 2 andro feno herintaona ny zavanitranga tany mananjary izay namoizana ain'olona maro sy nampidirana ponja ireo tsy manatsiny. Hatreto tsy hita mazava ny toy ny zavanitranga tany toerana hoy ireo avany namoiny ainy. Ny zavanisy dia vototra ilay zandary madjoiny ary efa narovany fokon'olona sasatsasany fa ilay chef de poste no vonoiny zareo tamin'izany fotoana izany. Taorian'io tonga ny zandary avy any Mananjary avy any Fianaratsoa hatra avy aty Antananarivo nandeha tany antoerana ary dia namory sy saiko mitera zany hoe nanamerda ny fokon'olona zany ka 7 aorina ny ankety natao no noentina tany Fianaratsoa ary dia nigadraina ireo olona 7 ireo. Ny mahagaga nefa dia zao afaka 2 volana vototra ny ampanjaka, afaka 2 volana sy tapany vototra ny be ny tanàna hatra amin'ntsika miteny zao tompo dia mampalahelo fa raha misy sisa amin'ireo 7 ireo dia 5 sisa ao amin'ny gadra ao amin'ny fonjany Fianaratsoa. Izay no mahatonga ahy hamerina eto hampatsiahy sy ilaza amin'ireo gendarmerie sy ny fitsarana aokare mba hanaraka ny tokony ho izy ny ara-dalàna ianareo. Arak'izany mangataka ny fampiarana ny lalana manan-kery eto amin'ny tany sy ny firenena ny fianakavian'ilay mpitandro filaminana namoiny ainy nandritra io fotoana io. 2 taona afaka pitso amin'ny 29 décembre no nahafatesan'io rahalahako io hatramin'izao nefa dia tsy misy zany tribunal zany fa nitenen'ny tribunal atao Fianaratsoa dia hoe eny amin'ny cour d'appel ny mahagaga zany hatramin'izao tsisy fiantsona tsisy tribunal ny olona mivoaka ihany. Ny dingana dia araka le tenenina teo efa inteny tao amin'ny tribunal Fianaratsoa efa niona tamin'ny substitut niona tamin'ny procureur fa dia tsy misy valiny zay no dinga natao zany ka zay mahatonga na miteny eto ho hafatra misy hafatra ihany koa ny gendarmerie pirenena aoka mba ho arovanareo ireo gendarme fehezinareo satria raha gendarme rehetrarehetra ny matimaty fahatany sahala amin'izao tsisy fanaraha maso na dia ny tribunal aza tsy fantatro na misy fandraisany nareo na ahoana fa tsy mba misy fanaraha maso hoe hatraiza moa ny tribunal ny olona io ary ny tena mampalahelo dia ity 7 no tadiavina nanomboka tamin'izay nahafatesan'izay ankoatr'ireo 7 tratra fa mbola tsy naheno hatra amin'ny androany misy voasambotsinareo ireo 7 anisany namono sy nahafaty any chef de poste fanambina Marcelin. Fitarainana maro tahaka izany no efa voaray manerana ny nosy nandritra ity taona 724 ity. Tsy hita mazava izay fanapahan-kevitra raisin'ny fitsarana sy ny mpitondra fanjakana manoloana izany. Ny zava-misy, ireo mahafantatra olona sy ireo manan-katao ihany no tavavoaka fa ireo vahoaka madinika kosa mizaka ny tseran'ny ainy ary manonitra ireo fihetsika tsy nataony na tsy nandraisany anjara akory. Aiza ho aiza ny mahatany tandalàna Madagasikara manoloana izany, aiza ihany koa ny hoe mitovy ary tsy misy ambony lalàna ny olona rehetra. Anaraka dokavaritra isika mialohan'ny andraisantsika ny vahiny izay tompony andraikitra avy ao amin'ny espace Nambintsofy ijery ny firongatry ny Asanjola any amin'ny distrikany Vangaindrano ihany koa isika nefa fotoana fiakarany jorofo izao rehefa avy ao ary. Ampiko hiakatra ao anaty taxi be ny olona manana fahasembanana ara-batana.
ho antsika sofera tena leo mba mena toerana voatokana foana ny mpivoaka sanjoky olona rehefa mataxi be miala nosy aleo miteny foana isaky ny ary mba ho fanampianany jambo manaja tompoka mba raisikely ty olona manana fahasembanana rahatsy ty sofera aloha fa sahirana izy ary ndao ifanampy ndao ifanohana satria olona aloha vao manana fahasembanana. Messieurs, chers parents, voici Théo, le bébé qui consomme le plus de liquide au monde. Le monde entier parle de lui. La vraie question est de savoir, quelle couche peut absorber autant de liquide? Quelle couche Théo utilise-t-il? Mon fils Théo utilise bien sûr la couche de bébé la plus absorbante, la couche Molfix. La couche Molfix est beaucoup plus absorbante que les autres couches connues. Les bébés sont sous protection de jour comme de nuit, chaque jour de la semaine. Molfix, maman. Magazay lehibe indrindra ty Afrika, vidin'entana mora, sakafo ho an'ny fety, haingotrano sy kilalao. Ny poupée 66 cm, 43 990 ariary. Ny robot dancing, 34 990 ariary. Ny voiture téléguidée, 39 990 ariary. Vidin'entana mora amin'ny fety ho an'ny rehetra. Shoprite, ny mora indrindra hatrany. Ça fait challenging. Passez un Noël magique avec Telma. Avec Telma Titan pour seulement 299 milliards. Tachi Plus et son Vibe pour 119 milliards. Telma Legend pour seulement 34 milliards. Rendez-vous en Telma Shop. Telma, numéro 1 des vrais cadeaux. Sirabril, savoka manadino gorodona, mamono bibikely toy ny parasy ny sisa, savoka natoraly vita amin'ny tantely. Tsotra ny fampiasana azy, ahosotra amin'ny gorodona ary avela ho maina tsara. Avy eo kosehina amin'ny borosy. Ho hitanao fa angirana ny gorodona ary ho manitra ny efitrano. Tsy vitan'izany fa mbola mampateza ny azon'ny gorodona ihany koa ny savoka Sirabril. Sirabril, tokatrano madio, tokatrano milamina. Contact 020 22 414 17. Mandray vahiny sampana fampahalalam-baovao amin'ity alina ity tsy izy sany fa docteur Rado Razafindratsimba zay tompona andraikitra amin'ny espace Nambintsoa miarabanao tonga so ianao moa fantatra amin'izay hoe tompona andraikitra amin'ny espace Nambintsoa izay misy fe nihetsika zay karakarainareo itsanana ny taona vaovao 2024. Marina tokoa zany tonga tokoa ny farany taona ary misy ireo hetsika zay karakarainay
ao amin'ny espacena mentsoa sy ny annexe espacena mentsoa na ny argot raha zay ny marimarina kokoa be fangalaza ny faharoapolo taona zay ny herintaona ny tsanganan'izany ny espacena mentsoa zany exceptionnel foana zay foana filazany azy hoe mba misy zavatra mampiavaka azy kely zany ny espacena mentsoa ozy izy anao hoe miavaka akoatran'izay inona ny tena mampiavaka anazy mety izara roa ve zany le satria efa niteny anao te misy ny annexe dia misy ny zany amin'ny espacena mentsoa zay ampandizan'ny naminitsa orchestra sy ny tarika kika azavaiko tsara ny tarika kika fa tsy ninian kika satria misy manafangarona izy satria nisy fotoana teo amin'ny roa taona teo zay dia miaraka aminay foana nini rery fa tamin'ity zany dia tarika kika zany hoe izy mirahalahy isany 5 na 9 moa zany roa zany niaraka aminay eo ary indray anjara tena hira ampandizana ny olona sy anomezana aina vaovao anatin'izy zay zany zao dia efa nisy mampiavaka azy ny orchestra zany dia miaina amin'ny interprétation be da be zay efa mandeha amin'izao fotoana zao dia ny tarika kika kosa dia manana ny hirany anazy izy fa izy koa afaka manao interprétation ara-dalàna zay zany zao raha ny ao amin'ny espacena mentsoa ifandimby eo reo zany hoe ny anomboka azy voalohany na mentso orchestra amin'ny accueil dia asa mety eo amin'ny adinray sy efany eo zany mampiavaka anay aloha tonga dia tsoroko na hatramin'izay dia manomboka amin'ny valo ora marina azavaina eto izy hoe amin'ny valo ora marina manomboka efa misokatra amin'ny buffet iny zany dia lahanay amin'ilay filaharam-be hoe rehefa tonga ny olona matetika manko ny olona eo amin'ny sivy sasany eo vao tena miroborobo be ka raha indrasanao amin'ny fahatongavany iny daholo vao sokafanao ny buffet dia lany fotoana adinray ilay olona milahatra eo fa amin'iny 3 minutes 4 minutes ny olona milahara 5 minutes raha iladela dia efa mahazo sakafo izy afaka miverimberina izy pareil ny andro tsy mizara mampanahy manolona aoriana zany dia afaka mandray foana izy amin'io zany dia ataonay ngeza be ny sehatra mba tsy isian'ilay hoe tonga ny tarika kika aloha dia hoe miala aloha ny orchestra anankiray dia laha fotoana mampiditra kabla mampiditra tsy any mihitsy n'izy fa tsy maintsy tonga dia avetrany dia afaka miteny avetrany rareo na dia mbola nimbony sehatra ary ny tarika na mihitsy orchestra ny any amin'ny argot indray dia ny fui musique zany efa malaza be zany efa be da be no mahafantatra azy efa nampanditao izy tamin'ny faran'ny taona fa tamin'izay mbola nitona antinariny hoe art musique dia satria zareo mandehandeha any amin'ny toerakafa koa dia manangataka hoe aleo zay mba hitona anarana hafa fa zay ato amin'ny argot ihany dia misy ny fanimpompintsa zay fantatsika malaza tsara dia nahaka ny faraglome zay anampy entrareo na amin'ny hira satria faraglome tsy vita ny cabaret fa afaka mampandity tsara koa izy afaka manao interprétation be da be izy zay zany zao raha eo amin'le lafiny animation no resantsika dia reo amin'ny lafiny sakafo kosa ny anankiray nyteny efa niteny buffet dia buffet daholo sa ny eo amin'ny espacena mentsoa ny buffet gastronomique dia efa mahazatra ndraitrarehitra angamba tsy dia hazavaiko betsaka fa ny amin'ny argot dîner gastronomique dîner gastronomique tsy voatery zavatra hoe kely zany fa io ary sady manamaivana le olona tsy lahatra be izy satria atolotra azy eny ambonina tabatra ny sakafony dia afaka amin'ny tonga dia manjifa boisson izy mividy boisson zay zany différence koa ny ao amin'ny espacena mentsoa dia boisson gazeuse comprise fa ny ary amin'ny anankiray dia mividy boisson zaroa araka zay tiavany azy eo zay zany no différence fa na buffet na dîner dia samy zavatra avoky daholo tsisy hoe avy nanao réveillon tao amin'ny argot dia hoe tsisy tsy voky na tsy voky fa anona be ohatra sanatria zany ny amaranantsika anazy alefasa ary mifanentanana amin'izay miantso atsika zany mba tsy hovary marina raha nilaza fotsiny zao ny amin'ny espacena mentsoa amin'izao J-4 zao ngapitsika zao dia efa azo lazaina fa efa tafakatra impolo-100 ny fanjifan'ny olona ny karatra ao zany matetika zay eo amin'ny fahasivy-roapolo ny volana eo dia efa feno tanteraka foana hatramin'izay fa ny argot zany mbola vao eo amin'ny 30 io na mihoatra kely 100 eo ny olona tonga vitsy ihany koa ndraisinao amin'ny argot eo amin'ny 50 eo raha be indrindra mety 30 koa raha satria somary teritery ny trano fa ary amin'ny espacena mentsoa zay no hiakatra eo amin'ny 50 sy 30 eo tsy afaka mihoatra an'izay afaka natao 50 sy 700 fa lasa feno loatra n'le olona ka dia noho izany dia alohanay mitazomina amin'izay vitsivitsy zay mba mahafinaritra no anatiny eo mba hanatsitsika tsara sy dia mifanisona loatra ny olona ka dia atsoina zany mba anao ny famandrina faran'izay aingana zay mbola miaraka aminay mba tsy isinony hoe any faraparany vao anao réservation nefa tsy mahazo larantaribia dia ny 03311 055 83 na 84 34 01 576 83 reo zany azonareo anjifainanay dia ny any amin'ny argot 034 80 658 81 reo zany no azonareo anaovana réservation tsaratsara tonga dia manatony eny tsy mivarotra be akoatra ny espacena mentsoa sy argot zay tamin'ity satria elany amin'ilay olana hoe hafa ny table ny réservé ny tany amin'ny toerakafa tany rehefa tonga ao izy hafa ny table hitany dia tsy tianay zavatra izay korotan'izay
ny toerana misy ny espace-Nambintsoa azay mbola tsy mahalala azy dia ety amin'ny faritra Talatamaty mandeha amin'ny lalana Magaty Vato. Raha tsy espace-Nambintsoa ny hitanareo meloa satria amin'ny lalana Makany Vato iny izy eo amin'ny 100 metatra eo dia mahita antsika plaque mirehitra amin'ny alina, plaque mazava tsara misy hoe espace-Nambintsoa dia miditra na tanàna kely eo amin'ny 80 metatra eo. Fa ny Arbo kosa dia miala amin'ny isapahana indray dia mandeha amin'ny 2 minitra eo mandeha fiara dia amin'ny amoron-dalana iny tsy lavitra mihitsy amoron-dalana amin'ny makany amin'ny lalana Makany Vato iny zany eo Maibahoaka. Reo zany toerana ka dia manentana antsika tsy ovarimarina zay te araka aminay fa tsy diso fanantenanareo zavatra ataonay ao amin'ny espace-Nambintsoa na ao amin'ny Arbo Hotel Restaurant eny Maibahoaka. Soratomboka. Angasanao va teto amin'ny sampana fampalana vaovao. Sotranareo dia mirary toma voasambatra ho any rehetrarehetra, mirary soa ho an'ireo toeram-pilanona rehetrarehetra mba samy mahita ny sosiny tsara avokoa tsika dia mirary soa tsika vahoaka malagasy rehetrarehetra. Ny anosintsika ny vaovao kosa indray dia fotoana fiakaran'ny vokatra jirofo izao mirongatra ny asanjola any amin'ny distrikan'ny Vangaindrano. Olona folo no namony ainy tato anatin'ny herinandro mahery raha nambaran'ireo mponina. Fezoro Rafaly. Mandry tsy ravilo tanteraka ny mponina ao amin'ny komina Masianaka, distrikan'ny Vangaindrano. Fotoana fiakaran'ny vokatra jirofo sy famarotan'ny mpamboly izay manodidina ny 5,000 ariary ny kilao. Mirongatra ny fanafian-dahalo sy ny famonoan'olona ny toerana. Ampolon'ireo olona namony ainy tato anatin'ny fotoana vitsy raha ny fanazavana. Voninandro fety, tsy misy matory an-tanàna ny mponina. Tena tsy matory an-trano zany ny olona, fa matory anaty akapa. Satria tena manjeky zany ny asan-drona dia tonga dia tapitapana zany ilay tompon'ilay vokatra dia zany ny olona maty aty. Misy olona efatra ray trano tonga dia vonoiny dahalo daholo akan'ny entana ao an-trano. Mahazo ny kominan'ny Masianaka ray manontolo ty atao ngamba efa tsy lasa zakaky ny olona eo amin'ny 10 ny olona voatapitatrano. Ny enina ny olona maty na hatrany amin'ny 10 any. Dia tonga dia mamono aloha izay vao maka ny entana izay tiarainao ny jirofo sy ny vola. Reo zany tsy mitsidina any mandeha any vasa jirofo zany ilay olona zany zay dia ohatra hoe nanaky jirofona enimety sy ray tapitisa. Dia vatany vao hitany zareo ilay olona mivarotra entana dia tonga dia songavandreo raha rivan'iny ihany. Raha ny fanazavan'ireo mponina Trandy manao be fiavy ireo jiolahy miakatra ny tanàna ao amin'ny komina Masianaka izay tsy ahitana mpitandro ny filaminana. Raha ny mpitandro filaminana zany raha ny zandary aty atoerana zany dia tsy mahasahana ny asan-jiolahy satria zandarima anankiray ny andro olona rivo misy. Amin'ny komina anankiray jiaby zany mety Masianaka moa zany zao dia tsisy zandary fa any Ambalabe no misy zandary. Dia mangataka fitondram-panjakana zany mba andefan'ireny miaramila tena miaramila reny no alefa aty reny Vererozy reny. Antsoava araka izany no ataon'izy ireo hijereny ny mpitondra fanjakana akaiky ny zava-mitranga ny toerana indrindra amin'izao akatoky ny fetin'ny faran'ny taona izao. Raha ny zava-misy manerana ny nosy ny tsy voafehintsony tsy fandriampahalemana vao tsy ela ihany koa ohatra tany tsara tanàna ny trangana fanafian-dahalo miisa 700 izay nakatakalonaina olona enina. Manginy fotsiny ny aripos sy ny fanendahana miseho eto an-tanàn-dehibe. Fototry ny olana tsy hafehezana ny fandriampahalemana ihany koa ny tsy fampin'ny mpitandro ny filaminana eto amintsika hatreto tsy hita izay vokatra mivaingana amin'ny ady amin'ny tsy fandriampahalemana na manodidina ny 200 isan-taona aza ireo mpianatra ho zandary raisiny miparitaka amin'ny faritra ambanivohitra maro manerana ny nosy. Nanolotra fanomezana ho an'ny sahirana manodidina ny 70 teny amin'ny faritra Manjakaray tamin'ity androany ity ny tanora malagasy miara-miainga. Izay no natao fanompiana ny vahoaka malagasy manoloana ny fasahirana ny fiainana andavanandro raha nambaran'ny filohan'ny TMMM. Fanadininy io nasaina. Taorian'ny asa sosialy teny Ambohimanarina, ny vahoaka sahirana teny Manjakaray indray no notoloran'ny tanora malagasy miara-miainga fanomezana tamin'ity androany ity. Vary, vatomamy ary fitafiana no natolotra izy ireo tamin'izany ahafahany reto fianakaviana ireto manao fety am-pifaliana. Izany no natao dia ho fanampiana ny vahoaka malagasy manoloana ny fahasarotan'ny fiainana andavanandro, izay efa tsy ahitana voambolana ilazana azy intsony raha ny nambara ny filohan'ny tanora malagasy miara-miainga.
tamin'ny heritaona tahaka an'izao dia ny filohan'ny antoko malagasy miaramiainga azo andrenana velona nanomboka anazy ary manoya izany asa zany izay tanora malagasy miaramiainga sy ny vehivavy malagasy miaramiainga tsy ny fanomezana tahaka zao no zava-dehibe fa ny antoko malagasy miaramiainga dia manana viana mba hampitombo ny farim-piainan'ireo vahoaka ka tsy hita iandrasany fizarana tahaka izao tsony zay vao afaka manao fety na afaka miatrika ny fiainana andavanandro ny vahoaka malagasy fa raha malala ny fahasahiranana amin'izao dia tsy maintsy mifanolo-tanana zay no atao hoe trano atsimo sy avaratra izay tsy maleky alofana. Fianakaviana avy ao amin'ny fikambanana Le Bon Samaritain ireto nahazo fanomezana ireto olona sahirana eny anivon'ny fiarahamonina no izao nampiny tanora malagasy miaramiainga izao. Ampahafantaranareo mihitsy fa indray mandeha ny ankamaroany indray mandeha isan'andro ihany ireo mihinana sakafo mihinam-bary satria mitady izy amin'ny maraina dia samy mandehandeha eny ny ankizy dia rehefa mahita voly dada sy neny amin'ny alina dia andrahoana izay vary kely azo avy any dia iny no hohanina dia nahazo vary izy izao dia mba mihinana vary aloha izao maraina taondro arivo dia misaotra ny be dia be tokoa any malagasy miaramiainga izahay. Nankasitraka ny fihetsika nasehon'ireto tanora avy amin'ny antoko malagasy miaramiainga ireto ihany koa ireo nahazo fanomezana. Misaotra betsaka anareo zany malagasy miaramiainga mba tena pisaorana be da be satria tsy manadino anay nareo na ao anatin'izao asaramanitra izao ara dia tena faly izay ray aman-dreny satria mampahery anay tokoa zany ny ataonareo ka dia ezaka izay anasoana zanakay fa dia misaotra betsaka tena. Itoy hatrany asa sosialy ho tanterahany ao anivon'ny tanora malagasy miaramiainga raha nambarany filohany tamin'ity androany ity isiny ny fampandrosoana miainga avy eny fotony. Maresaka ara-panatanjahantena kosa indray dia tafiditra ao anatin'ny andro faharoapolon'ny Premier League ao Angleterre izay nanomboka ho malika ifarana rampitso fanadiny setra randrianazy. Nanomboka omaly ny andro faharoapolo ny fiadina ny tompon-dakany Angleterre amin'ny taranja baolina kitra ka tamin'izany no niondrian'ny Swansea City teo anatrehan'ny Liverpool tamin'isa mavesatra 10-0. Nisaraka ady sala iray no ray i Huddersfield Town sy Stoke City. Ny fampitanatra amin'ny farany ihany koa i Manchester City sy Burnley. Vokany nisaraka ady sala 2-0 ny rotota. 2-1 io no isan'ny voan'ny Watford ho mpandresy nanoloana ny Leicester City. Bournemouth voatanan'ny West Ham tamin'ny isa 3-0. Chelsea nandresan'ny Brighton tamin'ny isa 2-0. Tottenham nandavan'ny Southampton tamin'ny isa 5-2. Mbola mitohy amin'ity androany ity izay lalao izay ka isan'ny fampikatroka amin'izany Newcastle sy Manchester City. Raha ny filarana vonjomaika taorian'ireny lalao ireny mbola mitana larana voalohany hatrany hatreto i Manchester City. Manaraka azy eo i Manchester United ary eo amin'ny larana fahatelo no misy an'ny Chelsea raha toa ka tafiakatra larana fahaefatra i Liverpool ary Tottenham no eo amin'ny larana fahadimy. Tsy nahitana fiovana fa mbola i Bournemouth, West Bromwich ary Swansea City no any amin'ny faritra mena. Maresaka iraisam-pirenena kosa indray dia volana maro tao aorian'ny fiandrasana nanomboka androany ny famindrana ireo marary ao amin'ny faritra siriana ho ny komity iraisam-pirenena. Mahery ny efatretsy isa ireo olona ao Damasy amin'izao fotoana izao. Raha ny fanazavana dia ireo marary mafy miisa 7 no noekena ho afindra voalohany Otsabona. Misa 500 kosa no nangatahany vondron'ny firenena mikambana entina Otsabona. Misa 9 no namony eny tamin'ireo ho ny any amanjery ao Genève. Ny tsy fanjarian-tsakafo no isan'ny mahatonga izany raha ny fanazavana azo. Maresaka iraisam-pirenena izay hatrany andro fahatelo amin'ny fitokonana ataon'ireo mpiasa ao Maroc androany. Tsy misy asa any an-toerana ka anjatony ireo namony eny vokatry ny fidirana ao anatin'ilay antsoina hoe mine de la mort. Fanadiny amin'ny sany France 24. Munis de leur drapeau marocain. Amanarivony ireo nidina an-dalambe tao Maroc nitondra sora-baventy. Andro fahatelo ireo mponina avaratra tsinanan'ny Maroc mitaky ny fampitsarana ny fanilikiliana ny faritra misy azy ireo. Noho ny tsy fampiny asa, maro amin'izy ireo no niditra ao amin'ilay antsoina hoe mine de la mort. Nous avons des problèmes. Manana olana amin'ny fakturan'ny jiro sy ny rano izahay. Mila vahaolana izahay satria mijaly noho ny fahantrana sy ny tsy fananana asa. Chaque jour pour isan'andro
ahafana mahazo charbon ambanjaton'ireo olona miditra ao amin'ny minina izay lihita efa 20 taona izay. Fitsidihana mampidi-doza miatra manaina izay ary miteraka loza maro. Ny herinandro lasa teo Prala 30 sy 20 taona no namoiny ainy. Niaraka tamin'ny abitezara izay afaka niala ny fahafatezana. Tamin'ny 3 ora maraina izany no fo, tamin'ny 4 no nidina tao amin'ny minina ary niasa hatramin'ny 5 ora ny ampitson'iny. Izany rehetra izany ahafana mahazo 110 ram, latsaky ny 6 euro. Tsy misy toerana hafa ankoatry ny ato ahafana miasa ary mahazo vola. Alohan'ny sarana daverina aminao ireo vaovao nisongadina tamin'ity alina ity. Ny sabotsy fa 15 novambra no nahazo fakantoavana nandritra ny filan-kevitry ny minisitra natao tany Mahajanga. Ireo volavolan-dalàna miisa 3 ifen'ny fividianana hatramin'izao nefa dia mbola tsy fantatra ny votoatin'ireo lalàna ireo. Mitaky ny fanefanan'ny karaman'izy ireo anatin'ny 27 ora ireo mpiasa-panjakana mivondrona ao anatin'ny SSM na ny Solidarité Syndicale de Madagascar. Tsy ekeny izy ireo ny fanampahana ny karaman'ireo mpiasa tao anatin'ny volana vitsivitsy izay ary farandehanan'olitra fanomezana ho an'ny sahirana mandidina ny 70 teny mifaritra Manjakaray tamin'ity androan'ity ny tanora malagasy miara-miainga izay no natao ho fanampiana ny vahoaka malagasy. Ty izay mamarina vaovao tamin'ity alina ity. Ankasitrany ianao nanaraka izany. Soava tsara daholo tompoko. Fivoaran'ny teknôlôjia hatrany ao an-tokantranonao ka mitady ny lafatra sy ny mora dia tongava mitsidika ny magasin Vista ampitany Saint-Georges tsara lalàna. Narahinao teo ny vaovao niaraka tamin'ny magasin Vista. La 4G by Telma vous a présenté Ni Vavao. La couche molle fixe est beaucoup plus absorbante que les autres couches connues. Narahinao teo ny fampalalam-bavao niaraka tamin'ny couche molle fixe. Savent d'une option Tino à Blue Line TV à but ni vauvau de nerahanao tamin'ny Blue Line TV safidy tsara indrindra. Blue Line TV safidy tsara indrindra. Pour tous vos projets de construction ou de rénovation. Narahinao teo ny fampalalam-bavao niaraka tamin'ny Soca Vitre. Soca Vitre, très sincèrement à votre service.